Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesoa, ilay tompony izao rehetra izao. Aza adino fa mpanjaka i Jesoa. Izay indray havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Isika kristianina dia miara-miaina amin'i Jesoa ary manana fifandraisana akaiky aminy isika, mametraka azo toy ny zoky, ka mahatonga ny hirantsika hoe ry Jesoa zoky be fity. Kanefa ry havana, aoka tsy ho adinontsika mihitsy fa mpanjaka io Jesoa Kristy io, ary tena zava-dehibe mihitsy zao hoe mahampanjaka azy izay. Raha mijerintsika ny faminaniana rehetra izay nanambara ny atongavany, dia naneho marimarina an'izany ny mpaminany. Isaia mpaminany izao any amin'ny Isaia toko faraiky ambin'ny folo andininy voalohany, raha milaza izy ny amin'ny fahatongavan'ny Mesia, dia nambarany fa avy amin'ny fototry Jese. Jese io no ray ben'ny rainy Davida io, izany hoe avy amin'ny taranaka Davida izany. Ka ny taranaka Davida dia taranaka mpanjaka, dia izay no maneho fa mpanjaka Jesoa Kristy. Ary rehefa jerevanao ny tetiarana ao amin'ny soratra masina manomboka any amin'ny Adama mandra-patonga any amin'ny Jesoa Kristy, dia maneho izany fa taranaka mpanjaka i Jesoa Kristy. Dia tahaka izany koa rehefa nilaza ny momba azy Mika any Mika toko fahadimy andininy voalohany, dia nilaza izy manao hoe ianao ry Jerosalema Betlehema ny Joda ozy izy tsy dia kely indrindra avy amin'ny andrinany Joda ianao tsy akory, fa avy aminao ny voan' izay anankiray ho mpanapaka, ka izy no mpiandriny Israely oloko. Ilay mpanapaka dia entina milazako hoe mpanjaka i Jesoa Kristy, dia mpanjaka. Ary izany mihitsy no nanambaran'ny anjely tamin'ny Maria rehefa nanambara ny fahaterahan'i Jesoa Kristy ny Maria, ka nilaza manao aza matahotra ary Maria izy, fa ny zaza izay ao an-kibonao ozy izy dia zanaky ny avy indrindra, ary ny fanjakany dia tsy hanapahataperana. Any amin'ny Lioka toko voalohany andinin'ny fahatelo amby telopolo no ahitantsika an'izany. Ny fanjakany dia tsy hanapahataperana, tena mpanjaka io Jesoa Kristy io. Ary izany indrindra no antony nahatonga ny fahaterahany a ho tena nisy lanjany. Ny fahaterahan'i Jesoa Kristy any ravana no fanombohan'ny taona aotra izay hiatombohan'ny zo zavatra rehetrarehetra aoka ny 2023 no 2023, dia noho ny amin'ny hoe taona voalohany izay nahaterahan'i Jesoa Kristy io. Mpanjaka izy, izany nahatonga ny magy avy any atsinanana, avy lavitra ane izany, tonga ny dododo satria nahita ilay kintana izay nanambara fa misy mpanjaka teraka any, ary voafaritra mazava tsara hoe mpanjakan'i Jiosy io zaza teraka io. Tany amin'ny Herôda ireo, satria Herôda ny mpanjaka, ny hevitra ireo fa teraka ny vadiny Herôda. Aiza ozy any amin'ny Matio toko faharoa andininy faharoa, ilay teraka ho mpanjakan'i Jiosy fa nahitany kintana teny atsinanana izahay. Aiza ilay mpanjakan'i Jiosy? Nitady ilay mpanjaka ireo magy ireo, ary tsy tafapetraka tany amin'izay nisy azy tany, tonga mba hiankohoka satria mpanjaka io. Avy eo rehefa nahitan'i Jesoa izy, dia nanolotra volamena, zava-manitra ary miora, izay fanomezana fanolotra ho an'ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany. Herôda noho ny amin'izay mahampanjaka an'i Jesoa Kristy izay, dia niorooro ambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe nangorooro izy mba amin'ny Jerosalema rehetra noho ny fahafantarana hoe mpanjaka ilay teraka. Ary nanao fanadihadiana mihitsy izy, napaka ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanoradalàna na ny tany hoe aiza moa ny teraka ny Mesia? Efa fatapatany mantsy fa isy an'io Mesia io izay mpanjaka ho avy. Dia natahotra izy satria nambaran'ireo amin'ny faminaniana hoe tena Betlehema ny Jodia no aterahan'ny Mesia. Dia natahotra Herôda, ary fantatsika tsara ny tantara fa noho izay tahotrany noho ny amin'ny hoe mpanjaka ilay teraka, dia nivonoana daholo ny zaza lahy teraka tamin'izany fotoana izany. Inona ny zavatra hitantsika tamin'ny fahavelomany Jesoa Kristy? Ny fahavelomany koa dia niezahany nampahafantariny ny amin'izay fanjakany izay, ny amin'izay mahampanjaka azy izay. Be dehibe mihitsy ny tantalatsoratra masina izay nyresahany amin'io fanjakan'Andriamanitra io. Ary tena tonga mihitsy aho izy izy manana fanjakana aho izy. Any amin'ny Jaona toko fahavalo ambin'ny folo andinin'ny fahaenina amby telopolo izao, dia namaly ny mpianany ka nanao hoe ny fanjakako tsy avy amin'izao tontolo izao, fa raha avy amin'izao tontolo izao ny fanjakako dia ho niady ny mpanompoko. Izany hoe tena mpanjaka manana fanjakana, fa tsy izao fanjakana avy amin'izao tontolo izao izao ilay fanjakana, tsy tonga andrombaka ny fanjakana eto amin'ity izao tontolo izao tia. Fanjakana lehibe lavitra noho ny an'izany dia ilay fanjakan'Andriamanitra no fanjakan'i Jesoa Kristy io. Ary nalaza be izany hoe nitonona ny tenan'io mpanjaka io lehilahy io, ka rehefa tonga tany amin'ny Herôda izy natao fanadihadiana famotom-potorana, dia izany ny fanontaniana voalohany indrindra izay napetraka Herôda taminy: ianao ve
ilay milaza ny tenanao fa ho mpanjakan'ny Jiosy dia tsy nanda izy fa tena nanamafy manao hoe voalaza anao izany hoe tsy nanda fa tena nampafantatra an'izay tamin'ny olona rehetra mihitsy Jesoa mpanjaka izy ary izay no antony namonoana azy rehefa jerevantsika ny Matio 7:27-30 dia ozy ny ambarany manao hoe napetraka teo ambony lohany ny soratra milaza nanameloana azy dia izao ity no Jesoa mpanjakan'i Jiosy napetraka teo ambony lohany teo amin'ny hazo fijaliana izay soratra izay hoe ity no mpanjakan'i Jiosy tena mpanjaka Jesoa Kristy hatrany amin'ny fahaterahany hatrany amin'ny fahafatesany dia izany ny zava-dehibe indrindra izany ny zavatra mahavesa-danja ka raha mijerytsika hatrany amin'ny apokalipsy dia ambaran'ny apokalipsy hoe izy ny lehibe ny mpanjakan'ny tany lay matoa amin'ny maty ozy izy ary lehibe ny mpanjakan'ny tany izany no Jesoa Kristy io ry havana ka inona moa ny tiana tongavana ao anatin'izany rehetrarehetra izany misy lanjany ary tena zavatra sarobidy ny mahampanjakan'i Jesoa Kristy efa nomena ozy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety ambonin'ny tany ka tsy tokony ho adinontsika mihitsy izany satria ny mahampanjaka azy dia mahatonga antsika anaiky izany ho entiny hoe izay izany a dia anisan'ny vahoaka entiny ao anatin'io fanjakana io ny mahampanjaka azy dia midika izany fa manana lalàna izy lalàm-panorenana constitution dia tsinona fa ny teniny izany dia ny soratra masina izany dia iny no arahana raha ao anatin'ilay fanjakana ianao ary ny mahampanjaka azy dia midika fa manana fahefana izy anao izay sitrapony ao anatin'ilay toerana izay anjakany ny mahampanjaka azy dia maneho fa hiankohofana izy ka mahatonga ny olona hoe tsarantitra ianao ry mpanjaka miankohaka ka izany rehetrarehetra zany farafakeliny no tokony fiatraika an'izay ley hoe mahampanjaka an'i Jesoa Kristy izay ary ny mahampanjaka azy koa dia atahorana ihany koa izy fa tsy dia tena hoe hivazivaziana na toy izany fa mpanjaka foana io Jesoa Kristy io ry havana mpanjaka foana io Jesoa Kristy io ka raha averiko izany ley dia hoe manapaka ny fiainanao ve izy izy ve no mandidy sy manapaka ny fiainanao sa ianao ihany fa raha tena izy ny mpanjaka dia izy ny mpanapaka izany izy no mpitondra izany ny mpanjaka mpitondra izy izany no avelanao hitondra ny fiainanao amin'izay sitrapony ary apetraka amin'izay toerana mahampanjaka izay izy rehefa avelantsika hitondra ny fiainantsika anao izay sitrapony eo amin'izany fiainantsika izany apetrantsika amin'ny mahampanjaka azy Jesoa Kristy rehefa ohatra ka izy no tompona sy izy no iankohofantsika fa raha mbola misy zavatra hafa iankohofanao asa mety vato na azo na zavatra hafa izany mbola iankohofanao dia nidikan'izay a manompo tomporo ianao ary manana mpanjaka samihafa ianao izany izay nidikany ka tsy mety izany fa tsy maintsy misafidy ianao hoe fanjakana aiza no misy a dia ny fanjakan'i Jesoa Kristy izy no mife izy no manapaka ka ny teniny no arahana izany tenina mpanjaka izany ny ravana tsisy azonao idina hevitra any fa rehefa izay nydidiny mpanjaka dia arahana izany ka ny fametrahantsika ny tenin'andriamanitra hoe tenin'i Jesoa Kristy io ka ninoninona ambarany dia ataoko izany dia izay ny fametrahantsika azy a ho mpanjaka eo amin'ny fiainantsika ny maky dia nanaiky ny mahampanjaka an'i Jesoa Kristy irota ny salasala ny Jiosy nanda fa ianao kosa manahoana anisan'ilay mandany fanjakany eo amin'ny fiainanao ve ianao ka manao izay sitraponao sy dany nykibonao ihany sa anisan'izay miankohaka eo anatrehany be dehibe ny olona no manompo vola manompo voninahitra manompo ny harenan'ity izao tontolo izao ty ka reny ny tena mifesy mibaiko azy reny ny mandidi ny fiainany ka rehefa teneniny vola izy hoe manaova ny zomana na dia zavatra tsy sitrapon'andriamanitra azy dia arahany tsy izany ny kristianina ny kristianina dia manana mpanjaka dia Jesoa Kristy ary izany mahatonga ny hirantsika hoe Jesoa mpanjaka malaza no tompo sy mpanjaka anay mahery sy tsara indrindra ka izy no arinay amin'ity an'io ti araryhavana raiso ho mpanjaka ny fiainanao i Jesoa Kristy fa raha izy no mitondra raha izy no manapaka dia ny fanjakany fanjakam-piadanana ho azo antoka fa izy fiadanana ny fiainanao raha toa ka manaiky hiditra tanteraka ao anatin'izany fanjakan'i Jesoa Kristy izany ianao ary ho fanjakana io fanjakana tsy azo ampiororoana fanjakana tsy mety rava fanjakana tsy azo ahongana fa fanjakana maharitra mandrakizay midira ao anatin'izany ary mahaiza mitoetra tsara ao anatin'izany fa ianao zao raha mipetraka amina fanjakana anankiray mandeha amina firenena anankiray ianao dia tsy maintsy manaraka ianao zay fandaminana atao fa tsy afaka ny hoe zao ny nahazatra anaty tany amin'ny firenena zay nisy hafa zay fandaminana vaovao ao anatin'izay firenena ipetrahanao izay a dia izay
no arahanao ka. Rehefa hisafidy ianao hiditra anatin'ny fanjakan'i Jesoa Kristy dia tsy maintsy mametraka ianao an'izay hoe atondray azany izao a, tsy ilay za taloha intsony fa efa misy lamina rindra fandaminana vaovao indray ny fiainako, dia izay andaminan'i Jesoa Kristy azy, hitondran'i Jesoa Kristy azy, hanapahan'i Jesoa Kristy azy, izay indray no arahako manomboka izao. Dia izay ilay tena hoe bon citoyen, izay ilay tena vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra, mitoetra tsara, mametraka azy ho mpanjaka. Io Jesoa Kristy izay ao anatinao io, mpanjaka io. Ary arena be izany, fa soavana be izany fa miara-miaina amin'ny mpanjaka isika. Mahereza ry havana ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.